Fanontaniana manaraka, Andriamatoa Vaombe, nandalo teto amintsika ny Sekretera Jeneralin'ny Firenena Mikambana, Andriamatoa Ban Ki-moon. Eo ihany koa ny toe-javatra misy rehetrarehetra eto. Ianao moa fantatra fa anisan'ny manam-pahalalana sy manam-pahaizana ary nandrato fianarana ambony dia ambony ary manana ny toerana misy anao eo anivon'izay resaka fampianarana izay indrindra indrindra. Mino aho fa hahaliana ny mpihaino ny mihaino an'izany atao hoe mpanabe avara-pianarana. Indrindra koa ianao koa ao anatin'ny tontolo politika rahateo afaka mandinika sy mamakafaka tsara ny toe-draharaha misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Ary farany, anisan'ny nanao ny fampitahana tany amin'ny Centrafrique tany ianao, izay toerana nandehananao ary somary nitoeranao elaela nanaovanao ny fanadihadiana. Madagasikara moa dia ao anatin'ny kondinanta afrikanina rahateo, mba hahafantarana ny zavatra maro samihafa eo anoloan'izay. Izay rehetra izay Andriamatoa Vaombe no mba indramina aminao androany, hitondranao ny fanehoan-kevitra sy ny fanadihadiana kely Izay mba azonao atolotra ny mpihaino ny fandaharana Okazava tompoko. Omenao fotoana lavalava ve ry zoky malala nazavako ary? Miteny ihany aho hoe rehefa madivadiva. Sir Patrick e! Eny tompoko lahy sy tompoko vavy, samy finaritra daholo teto Madagasikara fa hoe lalovan'olona ambony, adraiky za tary amin'ny tampony amin'izany antsoina hoe firenena mikambana ko. Dia ireny moa izy ireny kibedibedy ireny sy ny sisa no iriny. Indrisy, tsy natanjaka ohatran'ny voalazan'ingahy Pierre Holder izay vao narahantsika teo fanadihadiany fa mbola nisy fipasopasohana. Dia isika Malagasy rehetra fa io fa nahazo ny anjarany amin'izay ireto mpitondra fanjakana ireto. Zaika, bedika, bedin'ny vazaha ika niafarany dia io dia mihorakoraka Facebook etsy sy eroa. Mafy mihitsy ny nanaovany an-dry zareo mpitondra. Mahafinaritra izany ka! Mahafinaritra. Saingy izao ny ao ambadika. Inona ny anton-dia ny Sekretera Jeneralin'ny Firenena Mikambana taty? Voalaza fa hoe mba nandalo kely teo Seychelles sy Maurice izy dia nivily teto taty ny tena anton-diany tompokolahy sy tompokovavy. Io firenena Firenena Mikambana io, zava-doza ny ao ambadika io. Zava-doza ny ao ambadika io satria ireo mpanam-bola rehetra na ireo mpikirakira vola sy mpanodinkodina mpampiteraka vola dia ny tandrefana indrindra indrindra izany ao anatin ny Europe misongadina la Frantsa indrindra indrindra fa ny Etazonia ny ao ambadika io. Ze avoaka rehetra ny firenena mikambana io ange ka io ohatran'ny hoe fivoriana ao an-trano ihany dia misy ny lehibe misy ny kely ary ny kely tsy mba mamindro e! Ny lehibe dia ny ny Amerikana sy ny Eoropeana ao anatin'izany indrindrindra ny Frantsay sy ry zareo Alemaina. Zava-doza ny ao ambadika ao anie. Na reny io ange ka fampandriana adrisa izay miainga avy any amin'ny fitantanan'ny Banque Mondiale izay ny Banque Mondiale raha atsidika kely eto ny 80% ange ka alefany ary amin'ny fampiodinana vola sy fampiterahana vola ny azy e! Ary amin'ireny le hitanareo any amin'ireny OMG sy ny sisa sisa ireny ange ireo firenena rehetra amin'ny lafiny ekonomika anie izay tena hoe matanjaka eran'izao tontolo izao ko vola amin'ny banque mondiale makany amin'ny société financière internationale e! 20 isan-jaton'iny banque mondiale ihany ange ny ikarakarana hoe projet de développement amin'ilay fotodrafitrasa iny fampandriana adrisa fa banky anie hoe bank is bank hozy ny fiteny. Fampiteraham-bola ny ao. Izany ny ampitrosana antsika lalandava io. Ny fmi moa dia ao anatin'izay isan'ny mandavaka lalana ao ny Banque Mondiale dia izay ilay fampatanjahana ny firenena efa tena nanao ampihimamba an'izao tontolo izao amin'izay avy eo namboamboarin'ny Société des Nations Unies. Izay ny marina. Izay ilay tokotany be. Inona no tiako ambara Patrick? Ny fandalovany teto ireny dia efa fanomanana antsika amina toe-draharaha hafahafa be. Aleo ny an'ny tany an-kafa no tantaraiko. Nandeha nanadihady tany Centrafrique satria mpampianatra amin'ny oniversite ihany koa aho izany. Isan'ny manampy amina thèse na doctorat sy ny sisa izany. Ka dia izao ny ambarako, ny nitranga tany Centrafrique moa mba iangaviana anareo mba henoy azafady e! Satria izao ny ahiko hitranga eto Madagasikara. Ny tany Centrafrique, tamin'ny fotoan'andron'i Bokassa tamin'ny taona 70, dia ny eo ambanin'ny tany tsy mba namboarina ny accord de coopération ohatran'ny vitan'ny Président Ratsiraka teto Madagasikara fa ny eo ambanin'ny tany dia an'ny Frantsay ary ny ambonin'ny tany any no an'ny Centrafrikanina. Ka rehefa tonga ny fotoana amin'izay dia hanome vahana kokoa firenena hafa ankoatra ny Frantsay. ry zareo Centrafricaine dia nirahan'ny France Afrique amin'izay ny silamo nomeny fitaovam-piadiana sy ny sisa dia iny amin'izay efa naongana ilay filoha teo dia nanomboka nihanaka amin'izay ny Boko Haram tany Centrafrique. Tezitra amin'izay koa ny zanatany dia mbola izay fanany vola ihany koa ireo kristianina sy ny hafa, rafitra ny ady. Rehefa rafitra ny ady dia rehefa avy eo amin'izay inona no natao? Natsoina ny casque bleu. Hum ny tafiky ny firenena mikambana mpisatry manga. Hatramin'izao nefa vita ary ny fifidianana tany f'efa nandalo tetezamita, mbola ny firenena mikambana no mitantana ny any. Inona ny zava-mitranga any na ny diamondra na ny harena na ny inona ka ireny fiaramanidin'ny firenena mikambana ange no mitatitra azy e! Ary tsetsefin-dry zareo ohatran'inona? Zay ny any Centrafrique. Ary zay no hikotranga eto. Ary efa mitranga izy io zao. Ireny fandalovan'i Ban Ki-moon ireny ange ka fanomanana an'izay e! Ny tokony ho atao izany izao dia sorohana izay. Inona ny zava-misy eto amin'izao? Efa fantatra fa Turkish Airlines io avy any Turquie efa olona firifiry ny efa tonga dia efa hatrary Turquie ary. Avahako tsara ny silamo tena silamo eto Madagasikara fa nareo ireo dia manana adidy amin'ny fampiatranonareo nareo havana silamo rehetra eo amin'ny fampiatranonareo an'ireto silamo sadasady ireto izay mampiditra ny silamo mahery vaika. Fa any Itasy any amin'izao tsy miteny malagasy akory an, efa mandrahona manodidina. Any ambanivohitr'i Mahitsy any efa ahitana azy. Amin'iny lalana mankany Fianarantsoa iny efa potehin-dry zareo mivantana ny sarivongan'i Masin'i Maria. Efa manomboka korontanin-dry zareo izany ilay fiaraha-monina malagasy, dia ho tezitra ilay malagasy dia hiady amin'ny silamo rehetrarehetra. Izay ilay ohatran'ny tranga tany Centrafrique. Dia avy eo amin'izay dia mody hoe mody ho asian-dry zareo tetezamita izay baikoin'ny Firenena Mikambana. Izay no isan'ny zavatra omanin'ny fandalovan'i Ban Ki-moon iny fa aza variana nareo tompokolahy sy tompokovavy. Ny ataon'io fanjakana amin'izao fotoana io dia tena gab tsy vitan'ny gaboraraka sy ny sisa ireny fa fampidirana an'ireo silamo mahery vaika ireto an-toerana no tena ataon-dry Hery Rajaonarimampianina mianakavy ary indrindra indrindra io praiminisitra amin'izao fotoana io Mahafaly Olivier. Tononiko tompoko. Iny resaka mosquée 2000 sy ny sisa iny mbola voagagy ny olona fa ahoana koa zany sy ny sisa f'efa mitranga le izy any ambanivohitra vao notantaraiko anareo vao teo ny santionany. Noho izany raha tiana hitsahatra izany tokony ho sorohana dieny izao sorohana dieny izao ny afahana misoroka an'izany ny any fanafany soloina io fitondram-panjakana amin'izao fotoana io tokony alana teo Hery Rajaonarimampianina soloina tetezamita aroso ny fifidianana zay any ny fanafana amin'izany fa raha ho izany raha tsy izay ripaka eto tsika mianakavy. Zay tompoko ny fahitako ny toe-draharaha ary raha ny tantaraiko tany Centrafrique teo, isan'ny nandamina tany aho, tsy vita nanao fanadihadiana, tsy vita nampianatra tamin'ny anjerimanontolo aho fa aty amin'ny lafiny karate do, isan'ireo expert avy aty Madagasikara nandeha nandamina ny federation centrafricaine satria ny mpampianatra karate, nisy andaniny silamo, nisy ankilany kristianina, rafitra niady tao koa ireo sy ny mpianany. Nandamina fédération zany mba hiomanan-dry zareo amin'ny jeux africains, amin'ny compétition afrikana amin'ny karate. Noho izany manana torohay be dia be ary nahita zavatra maro mbola nahatratra ny rambondrambon'ny habibiana tany aho, tompokolahy sy tompokovavy. Miangavy, milela paladia. Izany no tadiavin-dry Hery Rajaonarimampianina sy ry Mahafaly Olivier hitranga eto. Tompokolahy sy tompokovavy, ndao sorohana dieny izao ireo, soloina. Fa raha tsy izany, ho any antsika mianakavy. Tany masina izao miteny izao e! Tenim-bazimba fa za zao babako za zao neniko e! Andriandrano am vazimba zanadrano za miteny izao, za mivolana aty. Ka raha miteny soloina tsy ny lelako no indramina ny vavako no irahana. Fa mitsangana aby isika Malagasy ndeha sorohana ery Rajaonarimampianina io f'efa mamoa-doza anie izy io e!